des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événement. Rovetsary arny vola lora te andray anjara amin'ny fampiavanana karakarain'ny FFKM manifarana volana ho avy izao. Ny farana androany ny fanamarinana ny anarana eny amin'ny lisim-pifidianana eny amin'ny fokontany. Manao ahoana ny fahazotoan'ny olom-pirenena? Zaza efatra no tsy hitapopoka teny andorany fotsy tato anatin'ny herinandro izao. Fanadidiana momba izany ato anatin'ny vaovao. Taorin'ireo orambe ho jerentsika ireo tatatra tsentsina fa tsy mbola nisy ny fanadiovana. Tsy misy akory ny fanentanana ny olona anady izany fahadiovana izany. Nous demande Percy Slade, panzakan'ny Love Song eo amin'ny mozika iraisam-pirenena. Manolotra ny araba tonga soa anatin'ny fampalalam-baovao araka ny narantsika ato anatin'ny lohateny teo eny andoaran'ny fotsy zaza efatra no very hatramin'ny alatsinainy teo ary saika zazalahy ny ankamaroany mitantena ny mponina indrindra ireo ray aman-dreny manoloana izany trangam-piarahamonina hafahafa izany mandray fepetra entitra mihitsy ireo ray aman-dreny eo anoloana izany zavatra izany. Nandriana Rajanson eo amin'ny sarin'ny Yves Janel. Ety andorany fotsy na dia efa mipetapetaka isaky ny sisin-dalana sy ny andro jiro aza ny filazana zazavery, mbola misy mandeha fahiriry hatrany ny zanany mandeha mianatra tsy matahotra akory. Zazalahy efatra no efa very tety herinandro izay. Ny iray efa hita saingy ny fatiny no naverin'ireo mpakankeriny. Le mpangalajasa aloha raha ny hita nisy afisy izany anankiroa karazana ankizy anankiroa hoe zazavery, dia nienina ihany keo ny anankiray efa hita. De nonono a, hoe ny fatin'le zazaray teny an-tanany mamany nisy zazaray koa izany ny sotomin-dry zareo, nonono a, de ny sotomin-dry zareo de ny ariva ny fatin'le zaza no naveriny. Tsy avelan'ity renim-pianakaviana ity andeha irery intsony ny zanany na ity an-dalana azy ny mifampitantana tsy mahazo mifanalavitra. Mety fantarana ny zazake fa misy mpangalajao. Reto fianakaviana ireto no mifandamina hatramin'ny alatsinainy teo, maka sy manatitra ny zanany ny isa-tokantrano any an-tsekoly sy ato an-trano. Fianakaviana amin'ny fitsenana mpianatra, izany hoe ohatra hoe mitoriko androany dia manaraka indray ny sasany. Mahafantatra tsara io alajazo io ny polisy pirenena ety an-toerana, saingy tsy afaka manao ninoninona, tsy afaka mandray fitarainana amin'ny maposte avancé azy. Voatery mandeha fandraharahany an-Tanjombato raha akaiky indrindra. Ny fokontany ihany koa tsy afa manoatra mionona fotsiny amin'ny fanentanana. Betsaka famisivisena be satria lalam-pirenena ato dia baipasy ato dia lalana ripa ato amin'ny ambany ato dia betsaka olona famisivisy be dia sarotra be ny fiainan'ny sécurité zany. Fepetra andraisinay moa zany dia ny manana manentana an'ilay olona fotsiny ka. Ady mpianakaviana ihany hoy ny mponina ety ny tena mampirongatra io alajazy io. Vokany na mandositra ilay zaza na alain'ny fianakaviana sasany ankeriny. Ijanona eny andoaran'ny fotsy ihany isika tantaram-pianakaviana. Mety hitranga amin'ny maro ity hoentina aminao manaraka ity no heverina fa very ilay zaza kanjo zaza nandositra ny kapoka ataon'ny ray aman-dreniny azy. Teny andoaran'ny fotsy mbola nitrangana izany ny alatsinainy teo no nanomboka tsy hita ity zazalahy ity ary efa hita izy amin'izao fotoana izao. Mbola Nandriana Rajanson sy Yves Janel ihany no mitatra izay vaovao izay. Teto amin'ity toerana ity tafita sono ny lalao farany nahitany ny ray aman-dreniny azy. Tsy niaraka tamin'ny zandry ny nody intsony ny arivan'ny alatsinainy iny ihany. Olona roa no ahiahiny reto fianakaviana ireto ny nankankeriny azy, ny ravavin-dreniny sy ny bebeny. Olona roa izy ny teo vehivavy antitrantitra ny ray, dia ny ray ozy izy tovitovy vavy, teo izy no mipetraka.
de nakatiatra ny mpanampoka avy eo an nanampotra ny rano ti olona ti moa dia izany nahitan'le olona mihitsy dia tadidiko izy le olona raha hitako izay izany nyteneniny teo tadidiko izy raha hitako tonga tatỳ-antrano tsy vety ah efa tsy hita teo tsony le olona dia mpanampoka izany tsofa nakatỳ-antrano dia vetivety eo izy a hoe andeha hijery an'ny ankizy ery a efa tsy teo avavahady tsony le zaza efa niantso ny olom-pantatra rehetra ireto fianakaviana ireto hatrany ampitandro ny filaminana efa nanaparitaka ity ombay mitady ity eranandorany fotsy ankoatr'io matahotra ihany koa ity rai ny tafita soa ity sao misy fifandraisany ny fahavakesan'ny fivarotan'izy ireo sy ny fahaverezan'ny tafita soa misy fifandraisany zany le vaky le tsena vaky satria marainan'io a latsinainy maraina vaky ny tsena dia ny ariva la zaza very omaly niantso ireo fianakaviany ayahiny ireo ireto olona ireto any amin'ireny beny tokoa ny zaza teto tanjombato teto amin'ny polisy ny fotoana navezivezy indray teto ny renikely ny tafita sosiny rainy fihetsika izay tsy nahazava tamin'izy ireo nanomboka nampatahotra azy eto amin'ny polisy mahambo izy izy ny fotoana amin'ny rapitso mandroany amin'ny valo dia tonga eto indray zany izay a dia niantso anazy indray zany izay dia niteneny indray zany izay hoe aleo ozy izy amin'ny roa mbiny folo aloha ajana la fotoana ozy izy a amin'ny roa mbiny folo any amin'ny polisy mahambo any andoharany fotsy indray zany tetỳ amin'ny polisy andoharany fotsy naterinyireny be ny teto ihany hitafita soa araka ny fotoana nomeny salama soamantsara saingy nylaza ny ho matin'ny tahotra raha hiverina ody any an-tranony indray ndovanyteneniko la zanyna hoe ndao hianatra dia tsy mety izy nanamafy io fikasihan-tanana nataon'ny renikeliny azy io ity fianakaviana nitsoahany ity tafita soa izay efa taizany hatramin'ny sarahany rainy sy ny reniny teraka azy mercredi androany latsinainy ariva be hoe nikapohan'ny renikeliny dia nikapohan'ny ohatsany na mpanampy ara dia nitsoaka satsia izy ny adaly ity mantsy a zao taizako ity mandritsy ny roa telo taona teo saraka ny ray aman-dreniny mama mbola tsy hitaratra amin'izao fa rahafa hitako ny dadiny a dia nyresahako de hoe aloha ary ho any aminay indray taizako nefa rahafa nitaizana karaha vo mikidy tanana ho aza de efa tsy dakoro any dikan'izay de zay ny natonga anao hoe fa hoana ny hevitsy alahy de za tsy hoanontsono izy izy de hoe ndao ary fa tsy maintsy hoentina any amin'ny polisy aloha manko de po zany le izy kay zany ny zarona no a video resertra zay koa efa hoe hoakatỳ amin'ny polisy mihitsy ny fanadidiana ataon'ny polisy sy ny raharaha-pitsarana mety hiandry reto fianakaviana ireto araka izany no hamaritra izay hitazona ny tafita soa kely ny zava-dehibe tsy veri ny zaza na afaka ny fitaintainana nahazo ny ray aman-drenina amin'ireo maresaka politika andoavam-bola ny ho fandraisana anjara amin'ny dingana manaraka ny zotra fampiavanana tarihan'ny FFKM ny farany volana sy fiandohan'ny volana me ho avy izao tsy emotra ny FFKM na dia efa tsisy afa-tsy ny filoha teo aloha didieratseraka sy ny filohan'ny repoblika eraJeonarimampiana intsony aza mazoto amin'ny fanohizana izany zotra fampiavanana izany roa hetsy ariary io vola takiana amin'ireo mpandray anjara io fanadidiana orian'ny filazan'ny filoha teo aloha mary karavalomanana ny tsy andraisany anjara intsony ao anatin'ny diniky ny FFKM indreto ireo mpifilohampiangonana avy amin'ny FFKM tsy olana hoe izy ireo zay tsy tia andray anjara ny any amin'ny gazety moa no milaza nyireny a fa zay zany a tsy mahafantatra an'izany satria tsisy resaka tonga ty aminay mihitsy a na ambava na tsoratra ofisialy zay voalaza ty aminay ary zay raha teo tsy nandinika an'le izy ka raha manontaninareo hoe inona moa no hevitry ny FFKM na ny fahitan'ny FFKM an'izany a dia ny valiteniny de hoe valiteny avy aminay de hoe zany a resaka zay tsy teny tsy misy idiran'ny FFKM zany le izy fa resaka zay iarahany amin'ny fitondram-panjakana amin'ilay zavatra manjoa azy io zany satria misy an'ilay fantatsika moa satria io lay hoe misy décret a na zavatra tahaka an'izany zay mifehy azy raha zay no ilazana azy tsisy afa-tsy filoha roa sisa no andray anjara raha tena hiala tokoa raha valomanana marika amin'ity dingana indray mitoraka ho karakarainy ity mitentina roa hetsariary isaky ny vondrana ny fandraisana anjara vola vidimpidirana ny fandraisana anjara roa hetsariary na 200,000 ariary isaky ny vondrana azo atao tsara koa ny mandrotsaka ny vola amin'ny kaonty andovam-bola ny fampiavana pirenena eto madagasikara
misy fidirana tahaka ny fampisehoana. Roa isaky ny vondrana no ilaina izany hoe atratra 20 tapitrisa ariary ny vola hiditra amin'ny kitapom-bola mpikarakara. Nazava teto ny fanazavana avy amin'ny FFKM izay tsy malosa ara-pidirana, tsy mahazo mijery sy manatrika ary mandray anjara. Asamba ny nahitana maneran-tany ny hoe fampiavanana na fihavanana avy dimbola tahaka ity indray mitoraka ity ho ity ao ihany koa ny hoe ho tanteraka ve io dingana manaraka amin'ny zotra fampiavanana io sa tsy inona ihany koa no avoakany raha toa ka ho tanteraka ny raharaha taorian'ny zava-ntranga tany Antsirabe dia isany mbola misarika ny sainy mpanara-baovao sarinadin'andriy matoa Ravalomanana sy Era-Jaonarimampianina samy mampiasa ny sainy ireo roanto ireo izay no fahitany ny mpanao politika ireny zava-ntranga ireny efa maromantsy no mahafantatra ny toetra an'Andriamanitoa Ravalomanana eo amin'ny fihetsiketsehana maro isan-karazany tahaka iny nitranga ny sabotsy teo iny tsy vitsy ihany koa ny mahafantatra ny fomba fanaon'Andriamanitoa Rajaonarimampianina sy ny ekipany politika ny hevitry ny mpanao politika hoentiny hitovy rakotondravony Ksarinady ny andry Ravalomanana sy Era-Jaonarimampianina io ny fijerin'ny mpanao politika ivelan'ny tiraharaha ity izany hoe sady tsy ekipan'ny Ravalomanana no tsy ekipan'ny filoha ankehitriny raha tena misy ny ady tokony miala anatin'ny governemanta ro Laura Vatomanga ajanony amin'izay io sinema rehetrehetra e ajanony io hoe anina fandrefitra amin'ny anina sy ny sisa zavatra mazavany raha metaka fanontaniana io zao mikasany hoe filoham-pirenena ampiarinasa amin'izao fotoana zao ingia Era-Jaonarimampianina sy Andriamatoa maraka Ravalomanana jaka zay mahatomanao vazamody miady e amin'nyvoaka mazava be enareo zao ny mpitondrao amin'izao fotoana zao mazava any zay e ao anatin'ny gouvernement io tim manao de mts nao de asoem manao mazava be anyreo samy mpitondrao enareo raha ohatra ka ohatra izy ny Ravalomanana tokoa hoe misy tsy fanarahana y mazava be ne zany dikan'izany de tsotra ihany mialoha zany ministre ny fambolena de mialoha zany ministre ny varotra e satria reo ny olona napetraky ny Ravalomanana eo anivo ny fitondrana io Rolao Ravatomanga na nambomboatra fomba fiteny taoriny ny zavanitranga tany Antsirabe ho any lanitra Rakotomanga fanao ny Ravalomanana ny tahaka io tahaka ny hoe izy indray no tena vo mafy Ravalomanana etsy an-daniny koa sa manao an'izay zavatra rehetrarehetra satria tsika izao a azadino fa ao anatin'ny akatoko ny fifidianantsika zany hoe te hisehoseho daholo zany ny olona rehetrarehetra hoe itya eno amin'ny haino aman-jery rehetrarehetra dia za zany mahita fa ohatrany hoe tratra ny piezin-dry zareo ihany tsika manao coupe fety sy makary zareo a olona mifanaraka ireo a fa samy mody adala ka ny olona tsy adala intsony ny vahoaka malagasy manerana amin'ny Madagasikara efa hitany ny lalao izay atao amin'ny firenena firenenane tsy tokony ho lalaoviny oronany tsara fananaka isan'andro itiraharaha ity fa etant tsy mbola hifarana tsy vao izao no nahenoana fanehoan-kevitra mifanohitra amin'ny zava-misy ataon'ny rotota mpifanandrina akaiky ny fividianana mandrovitsy ireo mody miavana Ijanona amin'izay vaovao politika izay ihany isika manomboka mampiankapeo ny fiarahamonim-pirenena ny amin'ny fikarakarana ny fifidianana kominaly ny fiarahamonim-pirenena izay efa mahita sady ny fanararaotam-pahefana ataon'ireo manana andraikitra ambony ao anivon'ny fitondram-panjakana manararaotra ny mahafilohana antoko azy ary manararaotra ihany koa ny maha-ministra anatin'ny governemanta azy fitsidiha-paritra tany Soavinandriana sy Arivon'ny Mamo isan'ny mahatonga ny fiarahamonim-pirenena ampiankapeo fanampanazavana raha atao hoe tsy fanarahan-dalàna angamba io zany efa nanaovana iantso hoe aoka mba samy anara-dalàna daholo ny tsirairay a fa tsy hoe ny vahoaka ihany ny terena anara-dalàna taratasin-datsabato tokana na bilita tokana ane mbola tsy vidy fa ny tena tiana io mariana soamafisina de hoe ako hiavaka tsara hiavaka mazava ny anjara toeran'ny mpitondra fanjakana sy ny mpitantana antoko na antoko iny io na antoko iny satria matetika mifangaro ireo ka ny ampitokanana zavatra na za na ny ampanaovana fitsidiha-paritra nena de afangaron'ny olona la izy a de lasa mifangaro daholo nefa zavatra tsy mitovy mihitsy ny hoe ny raharaham-panjakana sy ny raharahana toko
Amzea resaca fanumanana în fiftianana communalizei, tapcianjuan, ni fanamarinana, în ataficianat în lispiftianana, în atinip fidi irei, atau inenif în ni fuctan, manumchet versuți, afaca mi fidințuni zarecea, cita ficiatanat în lispiftianana, zei nakatun în tamtianjuaniti, ni zavamismulati, ni rechetam zan fanamarinana, ni anarenenat în lispiftianan zan, ni fiditi, ni fuctan, isanțucat zanteni. Nanjana razonsone, omni sarni. Mi-am sat în ul la fac în fide, tom fuctane but funacat poți. Fide fa vau, azi n-am preul la tel suronzat și riv, e fa vora insenit. Ciul na nana marna ne naran, te tom fuctane ne preul na ireu. Ul n-am fi jamun ne tom but bun, an mi fi în jamun na ca aveceam din acuf când fuctani, au nat în lispiftianan. Te refanz o nevistale. Le voi urla fiind ramuna, de le activ nai, de la chatatul. Sa. Volând doar nesa nu tine ni sul la ba tunga, ba nana manana kiel la namarna ni naran, fa nu dati orina de ce sun, de ce miza ca we mcir, sa nu este de mici stafite ne va ita neve au de surata ne am lista ian. Irup fiind amunna iran sa ca nana crota nana lispiftiana nau iti le bine fuctani iti. Daca vei ula la fotul le ula averen nivel fuctani af. Le cum tunda fiind amunni jam le ula na sa cu ula na tidi la sa geza pe lota ne fuctani af angam balia tidi. De mandus ta fotul nici ma dem fiind atrante. Renzan nu cum ai sunat fiind nai ma ca fiind amunna ne mi fuctani se nengiani. Sa ti la sa dubla ni anaran de papi. Andoan, ce misi m-a întâlnit în nifuctanie tu? Ftona faranzei azona marina na nenara na wandreul pirenen, na tapita na tlispiftiana na naci. Misi am repun neto nefan ninit na nauizani tun. Nu la sa nefsoa e fa sen leul le faci omre sa ca fiftiana na tun, sa treva le fo reprep lavan red panopol tigretu este. Ce am tun sen te aloni, ce un facul tu, sa nefre sa ca vero fa misi fiftiana te afelon va sa eti ma fit. Izan drăță n-a marna nenara ne-a încuitire în piană că vină iti. Sa cam e fid. Cam e fid. Că ne-o ian, ne-o câte luăm țană. Mi se nită mă numcă în joan nu a marna iti li spifteană în iti oficial. Izan n-a marna nenara ne-a fățită fid. Aurie în fivire în iti li stra iti e tiem fuctan în jai. De apă că mănatul în fița rană în baratungă voluan, mita rain. Drăță n-a marna mințcus, virzu, ce oafă că-i fi de mici am titonti. La fumbă vă oafă tante, răgă cu să nămur pe noi gazeti, ni răgă tăm răsulte în ni piasa, să sunt țasă ni, ni tali general, ni adema, în joanji. Fămrina pe noi gazeti, taurie, ni ețchia, nu mcă umali, nu meza, ni piasa, ni adema, valum befa pul ură, ni adema, itunja, na fana zavana, iverena, nam ni fana pa chef, în de țințan, fan fan meza, na niurnasa, țmiancna, ni fitantanan, iar usera, na piaramanit, na vițvit, ni laza, ni tali general, fa ți iem ce-am fanzacana, atau izai fita diavana urna sa tzmiakna izai, tzimtuv, ni efci ni piasa mumbizau rara izau, ara ni fanzavan ni tale general zai waratic. Mish aia in piasa tu am zavatiu. Ni aia in piasa nu de tzuta we rau otaka, urna sa vaini. Nu, ni aram tanta. Am tiseran pe nani mitidia, aiza waiza, izahai, piasa malagasy. Io moa zany dia efa nomena fanomezatoky ny piasa. Fa tsy ho voakitikitika mihitsy ny tombontsoa ny piasa na iza na iza. Orinasa ho tonga hitantana na hiara-mitantana anisan'ny mpiaramanidina io. Ary eo koa zany dia misy hevitra diso anankiray milaza hoe ho amidy ny adema, ho amidy ny seran'ny mpiaramanidina. O privatizena ni izany permanidina. Io dia mijanona fanana ny fanjakana ihany. Ireo piasan'ny ADMA zay manao hetsika mivondrona anatin'ilay cellule de crise dia tsy manaiky ny niona tamin'ny ministra tompon'andraikitra ny fiandohany ity tamin'n'ity andro ity ary mitaky izy ireo niona amin'ny filohan'ny repoblika.
Volana vitsivitsy aty aorian ny tondra jano sy ny rano niakatra teny amin'ny faritra iva ny tsahatra ny orana na dia tsy mbola tena tafavoaka ny vampitoana ny fahavaratra aza isika tsy vitsy no ny haiko fa manana olana ny Antananarivo amin'ny resaka fivarianany rano sy ny fahadiovana hatramin'ny androany anefa tsy mbola misy ny fandraisana andraikitra sy fepetra isorohana ny fiverenana ireny loza ireny na fanentanana ny olona amin'ny resaka fahadiovana aza tsy mbola misy nanao fanadiadiana manokana momba izay ny iverina teny amin'ireo faritra iva izay sendran'ireny olana ireny ny mpanao gazety ary isariela sy njara randriantso tsaramasay fokotany isan'ny lasibatry ny rano vantany vao misy orana feny fako ny tatatra amperinasa mihitsy retiky ny mpianakaviany reto manadio ny tanàna io nandraikitra izy ireo ety tsaramasay mafy ny asa miandry amin'le mponina satria tsy manaja mihitsy fotsiny hoe manambany anay izy zany zay zao manadio io androany dia nipitsonyizay dia efa nitatatsy io jerevinareo tsara io nitatatsy io mbola miparitaka jerevinareo eo nareke dia efa mahita azy etsy tsisy manaja zany fa zay tena miteny tena miezaka fa tsisy miraraha tsisy manao vao miaiky tsy fandraisana andraikitry ny mponina io ndray tanàna misy tokoa ny manary fako anaty tatatra na izany aza nefa tsy ampy ny tetika asa sy fotodrafitra asy ety amin'ireo lakandrano kely mamakivaky ny fokontany hoy ny mponina fako tsisy paka zao dia normal be ny olona raha manarinary any ko rery zao efa fôviany fako io tsisy paka mihitsiny fapola izy raha ny tena mariny tsy mahafapo zany hoe mbola lavitrezaka be zany ny tokony hoe mifanjakana zay misy a tokony izy fanampiana ataondry zareo amin'ny fokontany zay ny tena marina mba hahafapohany vahoaka zany tsy afaka aloha raha tsy hoe misy fikarakarana manokana mihitsy angamba aloha satria le fakosiana manetsina be dia ny eo ihany ny eo manano maro fa tsy afaka hiatrika ny orana ireo tatatra kely ety amin'ny fokontany ireo manoloan'izay tsy mbola manana mpiakady mazava ny fokontany tsy zakany tedibola ny asa fa nitanana ny mponina amin'ny fanajana ny fotodrafitrasa ihany no zakan'ny fokontany ny fepetra raisin'ny fokontany zany zao a dia fanentanana ny mponina tsirairay hoe mba tsy hanary fako any anaty renirano sy kanala intsony fa manentsina an'la kanala dia mahatonga ny tondra drano a fa entanina ny mponina hanaryny fako any anaty fanaripako dabapako na la baka intermediara dia efa misy ny rf deo manadio ny isaky ny elakela trano koa rovi ny fanatanterahana ny asa io baraingo ny valiny ny asa fanadiovana lakandrano nefa amin'ny fotoana tsy fisin'ny orana tahaka izao no tokony ararotina ny fanaovana azy savy miandry vony indray ny fanjakana vo ihetsika anadio ny tatatra eto an-drenivohitra ny fokontany sy ny fokon'olona no manao ireny asa madinidinika ireny mba hisorohana ny mety loza tahaka ireny nitranga ireny ity governemanta raha Velonarivo ity anefa nanokafana ministera manokana mihitsy hisahana sy hiandraikitra ny resaka fanadiovana sy ny fidiovana everiny maro fa isan'ireo anombanana ny governemanta raha Velonarivo amin'ny akapobeny mihitsy afaka zato andro latsaka ny momba ity raharah ity olontsotranyio mety ho lasa mpangataka na tsy manan-kialofana raham-pitso eto Antananarivo nanjary ny tombo nisan'ireo olona tsy manan-kialofana tao anatin'ny herinandro vitsivitsy izay izy ireo fianakaviana lasa tsy manan-kialofana sy lasa mpangataka ireo avy aiza izy ireo nahoana izy ireo noho nanjary eny an'arabe any Antananarivo sisa no manjary mioro-ponenana nanao fanadiadiana manokana momba izay ary isariely eo amin'ny sariny njara randriantso Analakely mariky ny renivohitr'i Madagasikara lalan'ny mpizahatany manontananarivo lantananarivo tsy nandalo teto raha tsy nitsidika ny Analakely ao ambadika io sary famantarana an'i Madagasikara io afo any sary Analakely trano fonenana Analakely sehatra fangatahana iray amin'izany reto fianakaviany reto olontsotra ny maro tamin'izy ireo volana vitsy izay izao lasa mpangataka tsy manan-kialofana izy mianakavy a hitanao tamin'le nahatongana natory aty zany le tsahabona zay zany manana tsano fa tsahabona zany le izy dia menjera ny tsano dia tsy manambola nambarana an'le tsano izay dia mikaramarama ety nizany samy mana problema eto fa ny anay zany tena mbola zaza mihitsy zay dia efa teto taloha de efa mba mipetsaka rehefa mba nahita trano ihany nefa nisy an'le any lozy ireny izay dia zao miverina aty izao indray tsy lavitra ny entakely ho azy mianakavy entakely voafehy amin'ny lamba firakotra sy lamba fitafy
tsy boritra atao trano fonenana vao migadina ny alina. Ohatra ny anazy ao koa zao efatra ny ahy eto. Tsy mianatsa ilay ankizy, tsy manina fa eto dia mipetsaka eto daholo. Mangataka any, mitete an'ilay hôtely ireny dia ilay mangatangataka sisan'olo ireny. Mijaly e, mijaly ko hoe matory an-tsena ve moa tsy hijaly. Na matory ary ianao na mangalatsa raha misy mangalatsa ny any am-paosinao ny entanao ohatra izany. Trano finenana tsy mialonjafy, tafilanitra analakely, ny findramonina ety avokoa ireo ny arambony, ny fiariana, lasa tobo any tsy manankalofa ny analakely. Manoloana io trango io, fierihevitra ny fokontany, orohana olombelona tahaka ny tena saingy ny angarany vitana, ho ampiana tsy misy ny entimanana. Ny fepetra manokana aloha tsy dia hoe misy ny fokontany tsy afaka andray anjarabe sy anana na be amin'zareo fa efa nisy zavatra nataon'ny ministera ny mponina ny hoe resensena zareo a dia nalefa tany aminy kofa misy tetikasa goavana ho ataon'zareo zany ato ato zay no azonazana mikatsika nefa ny hoe tombo aloha dia tena mitombo tokoa izy atao hoe mimaro aromanana fany atreto araka izany ampikamikanina ataka sy asasakely no veloman'ireo malagasy piraitanindazana very fikaramana veritra ny fonenana lasa kadramety analakely ireo ny fantrana tahaka ireny de tena isan'ny mampiroborobo ny fitrandrahana olona na ny traite de personne fitrandrahana zay ahitana faravakeliny ny fitrandrany resaka fivarotantena ny asanterivozina ny fanompanana ihany koa ny fakanataova antony natonga ireto mpianatra amin'ny tontolo ny serasera eny amin'ny oniversité an'Antananarivo reto nanao atrika asa nentina nampahafantarana ny maro ny fitrangany tsy ny olana izay mbola tsy afahana manafoana tanteraka ny fisinjany eto amin'ny firenena fanampanazavana traite de personne na traite humaine ny antony safidiana le thème de misokatre ao anatin'ny 13e congrès ny Nations Unies pour la justice. Ny traite humaine eto Madagasikara dia be dia be no mbola tsy mahafantatra anazy indrindra moa zany a araka ny fantatritsika dia misy ireo vehivavy zay alefa mandeha makana ivelany le mandeha miasa mitadasa ohatra izany efa rehefa tonga any dia tsy izay koa ro mahazo an'zareo fa misy ny forme de viol resaka hoe ampiasaina le olona fa tsy araka an'izay miengarata ty Madagasikara dia zay zany antonyty traitemainty. Ny raharaha ravalomanana ny fanomanana ny fifidianana ireo ny tena nisongadina tamin'ny gazety niseho tamin'ny ity androany ity ho fitintsika vetivety ary aloha ny maresaka ny gazety androany. Ny gazety Les Nouvelles no hanokafantsika azy tamin'ny ity androany ity. Ny gazety Les Nouvelles dia miresaka ny fampiavanana nanokafana ny pejiny amin'ny latsoratra ity gazety ity androany no ahitana fa milaza ny FFKM hoe na inona hidona na inona hitranga dia tsy maintsy miroso amin'ny di amin'izay fampiavanana izay izy ireo. Tsy ilaina hoy ny FFKM ny fandraisana anjara feniny ireo filodimy fa afaka miroso ohatrany ny fampiavanana sy ny fihavanam-pirenena satria ho an'ny malagasy rehetra no anaovana izany. Ny gazety La Vérité kosa tamin'ny ity androany ity eo amin'ny pejy voalohany misarika ny mpamaky azy amin'ny resaka fifidianana. Ny senita dia tsy tokony hikarakara izany fifidianana kominaly izany intsony hoy ny gazety La Vérité satria dia tao anatin'ny tetezamity izy ireo no tokony ho nikarakara fifidianana araka ny voalaza ny andinin'ny faharoa amin'ny lalàna 2023 voatraotra efatra tamin'ny voalohany volana febroary 2023 isika nefa izao hoy ny gazety dia efa anatina repoblika fahefatra na nomboka ny 15 janoary 2023 ka sarotra ny mbola iresahana ny tetezamita. Ny gazetika manaraka dia ny gazety L'Observateur androany dia manokatra ny pejiny izy amin'ny resaka fampiavanana ihany koa solidarité nationale serait plus judicieuse hoy ny lohateny gazety L'Observateur. Firaisankinan'ny pirenena angamba no tsaratsara kokoa noho ny fampiavanana hoy ity gazety ity nisarika ny mpamaky azy ao anatin'ny lahatsoratra izay entiny gazety amin'ity androany ihany koa no hitanterany ny fanazavana ny entin-dramatoa Kristina Razanamaso solombavim-bahoaka momba ny ireo solombavim-bahoaka mampara izay namadika palitao tanteriny gazety ihany koa ny faniriny ity mpandrindra nasionaly ny mampara ity mba ahita ireo solombavim-bahoaka nivadika palitao ireo ho tonga saina ary ahatsapa fa tsy tonga teo amin'ny toerana izy ireo raha tsy nisy ny mapara.
Ny gazety Madagasikara matin gazetitsika farany mitafa fambarakany FFKM io no anokafany ny pejiny tamin'ity androany ity tsy mbola nanamarina ny fisitahana diamatora avalomanana ao anatin'ny fampiavanana ny FFKM ho ny gazety na izany azy matsapa ho voadona mafy mihitsy ny mpikambana anatin'ny FFKM satria amin'ny alalan'ny hainao manjery no nahafantaran'izy ireo ny fisitahana andriamatoa ravalomanana famakafakan'ny gazety Madagasikara matin tamin'n'ity androany ity dia anoritany fa tsy mbola niova andriamatoa ravalomanana fa mbola manao ny fanaony teo aloha ihany mamitapitaka etsy sy aroa ireo ny gazety androany ny maresaka ny gazety androany Salon des métiers du web mampafantarana ny tanora ny asa azo ratovina amin'ny tontolon'ny internet orinasa misahana ny tontolon'ny internet teo amin'ny 15 teo eo no nandray anjara tamin'n'ity hetsika ity niavaka ny tamin'n'ity ny amin'ny fisiana tolotr'asa vaovao tratra ny tanjona ho an'ny mpikarakara tanora maro no namaly ny antso tsy voatery ireo ankizy nandalina ny teknôlôjia ihany nefa no afaka miasa amin'izany tontolon'ny teknôlôjia izany fa mivelatra amin'ny sehatra maro mihitsy fanampanazavana dia ireo karazana asa mifandraika amin'ny site web izany hoe création développement ny fampidiavana fanaingona anazy ny référencement web izay ny atao hoe métier du web mifandray amin'ny site web izany fa ny externalisation kosa dia io dikany hoe externalisation izany dia ny fampanaovana ny asan'ny orinasa anankiray ampanaovin'ny olona ivelan'ny orinasa ka zay ny hoe externalisation de service via le web zany no tena vizina amin'ity salon ity a ka ny anatin'ny externalisation de service io a io tsy voatery hoe olona asa amin'ny internet ilay izy fa ianao zany a mety hoe externalisation na rédaction na contrat ohatra zay zavatra zay a tsy olona miasa amin'ny internet mihitsy tsy ny anitra mikasika an'izay no manao an'ilay izy fa juriste ohatra na externalisation na comptabilité a zay zao ohatra ny olona ny anitra finance zany hoe misokatra ngeza be mihitsy io domaine na externalisation io mpanjakan'ny herim-pitiavana roi de la love song izay no niantsony maro azy Percy Sledge maty teo amin'ny fahatelo amin'ny fitopolo taonany tany Louisiana ny Etats-Unis ity mpanakanto ity ny anarany angambany dia betsaka amintsika no tsy mahafantatra azy saingy ity hery ity kosa dia inona fa ampahafantatra antsika ary betsaka amintsika no mahafantatra ity hery ity When a man loves a woman, era tsy adino ny maro mitana ny larana fa telo amin'ny dimampolo amin'ny laraky ira dimanjato malaza indrindra maneran-tany raha ny antotanisana avoaka ny gazety boky Rolling Stone. Ho jerentsika ny vokadalao tamin'ny fiadina ny ampiefadalana ho amin'ny Champions League izay no tanterahana omaly ny lalao omaly ny aonan'ny Juventus de Turin sy ny AS Monaco nisaraka tamin'nyisa ray no ohatra ny rontota ny lalao faharoa tamin'ny omaly kosa ny aonan'ny Real de Madrid sy ny Atletico de Madrid nisaraka tamin'nyisa atsala ohatra no ohatra izy ireo na izany ary ho sahirany ny Real de Madrid amin'ny lalao miverina ho an'ny lalao amin'ny tian'io ity kosa indray dia ny lalao iaonany Bayern de Munich sy ny FC Porto ary ny lalao faharoa dia iaonany Paris Saint-Germain ny PSG amin'ny FC Barcelona amin'ny sivy ora latsaka fahefany no isiny ireo lalao roa amin'ny ampahefadalan'ny Champions League lalao mandroso ireo amin'ny vaovao iraisam-pirenena izay ihany misongadina any Etats-Unis ho fanoherana ny herisetra ataon'ny polisy fotsiotra amin'ireo maintioditra olona manjato no nilahatra teo amin'ny tetezan'ny Brooklyn na ny New York araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia nitohana tanteraka mihitsy ny fifamoivozana teo amin'nyity tetezana ity filarana hitakina ny rariny manoloana izany tsy fitoviany eo amin'ny fotsiotra sy ny maintioditra izany
Pan American Airways isan'ireo orinasa nanana ny maha izy azy tany amin'ny taona fitopolo tany tany Etats-Unis sy amin'ny kontinanta amerikana amin'ny ankapobeny tsy miasa intsony io kompany mpitanterana io sy ny fiaramanidina izay nampiasainy amin'izao fotoana izao saingy novelomin'ny studio Hollywood indray ho tony anatina oronantsary mihitsy ary nanasan'ny maro ny hitsidika izany fiaramanidiny Pan American Airways izany fidodiana ny lasana voyage dans le temps no anarany ity zavatra karakarain'ny studio Hollywood ity France 24 Hôtesse de l'air en taona fitopolo no mandray ny mpandeha ho ato anatin'ity fiaramanidiny Pan American Airways ity $300 ny adiny efatra saran'ny fitaingenana ity fiaramanidiny ity saingy tsy sidina akory fa hijanona eto an-toerana ihany eto tanam-polo ny mpandeha fitsidiana ihany no atao ihany ka ao anatin'ny ora vitsy ny anitry ny taona fitopolo Nanana ny nilazany indrindra ny eo amin'ny kalitaon'ny fiaramanidina amin'ny taona fitopolo tsanakan'izany ny Pan American Airways ataon'ny kompany mihitsy izay sariana sy atamana ny mpandeha ireo hôtesse de l'air raha teo isan'ireo vehivavy mpikana sy tsara tarehy miaina mihitsy eto ity Boeing 747 ity atao anatiny tsy misy kianina ny fandraisana ny mpandeha mahafa-po mbola hiteto ireo fitaovana nanamarika ny mpanam Stewara fahiny no tonga miasa tao anatin'ity fiaramanidiny ity tony ny any anaty orinantsary mihitsy eto ny fetra faly avokoa ny mpandeha midera ny asa vita ny studio Hollywood Miavaka amin'ny kompany rehetra ny Pan American Airways noho izy raitra sy manara-penitra miverina avokoa ny fahatsiarovana mitangina ity fiaramanidiny ity mitombo laza hatrany ity fiaramanidiny ity anika tsy vitsy ireo tonga mamandrika toerana feno tanteraka ny seza ho an'ny enim-bolana manaraka atsy ho atsy isy ny fiaramanidina mpanamy mafaharoa isokatra saingy any New York indray Iverneto antoerana isika ho an'ny Tomasina nitrangana haitrano matsiravina tao Tomasina tao tamin'ity andro an'ity atoandro benanary mihitsy no nisiny izay haitrano izay fitehirizana kojakoja ilaina amin'ny moto teny Ambohijafy tanàna iray ao Tomasina ao no nisy izany loza izany fifamokasoan'ny herinaratra no voalaza fa antony natonga ny loza Amarina antsika ny vaovao ifanaovantsika veloma tsy vitsy tamintsika malagasy no tena tia ihany koa ny irany Percy Sledge ireto tambatamba tsara ireto no anomezantsika voninahitra azy ary anaovantsika ifanaovantsika veloma ihany koa amin'izao alina izao veloma tompoko tsy mba fantatra azy zaika Pira, isso. Nada assim nada não era do meu colar. Isso aqui já. Isso ali, quando ele manda o seu mande. O que anda tele ele isso vai estar fata de. O que anda dito com tele? Je ne suis pas chanteur, hein? Si haïque me dit. J'aime la chanson mais je ne connais pas chanter. Ah, mais pira mais tout c'est américain. Le tonne c'est malala le tonne c'est na When a man loves a woman ba ye ye li rai fale ba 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 Raha misy zava-mitranga, tazanao, hafakely, mahavariana, vaovao mpiaramonina, dia alefa sosary, horonantsary, sy ny feo ao amin'ny viva maso mahita @gmail.com Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté...